J'aime ma soie, là. Mais j'ai pas tout pour. Matetiky tsika ho tokatra anao dia mila andreny atao tsika hoe tournevis parker ireny nefa tsisy tampoka azy ao afaka manamboatra andreny ary ianao amin'ny alalan'ny stylo izany hoe tranona stylo ny tena ilaina dia mila koa ianao briquet ary zavatra anankiray izay mamendrika n'iny tournevis parker iny nanaovanao anazy amin'izay dia doranao ilay lohan'ilay stylo iny a izany hoe ilay tranon'ilay stylo iny mihitsy no doranao dia avy eo apetraka ao amin'ilay zavatra izay manome endriky ny tournevis parker iny amin'izay ilay izy apetraka ho elaela aloha mandrapangatsiaka an'ilay izy rehefa avy eo amin'izay a esorinao iny dia ho hitanao fa mame endrika na tournevis mihitsy ny ilay stylo izany hoe afaka ampiasainao amin'izay ilay izy a hosolony tournevis parker izany hoe izy ity nefany a tsy azonao hoe ampiasaina isan'andro fa mahavonjy amin'ny andro sarotra fotsiny dia izay indray ny ray mazivalintsika ho any androany dia mame fotoananao amin'ny manaraka indray saotra tompoko veloma. Ray mazivala.